aza mitsara mba tsy ho tsaraina ianareo fa araka ny fitsarana ataonareo no hitsarana anareo, ary araka ny ohatra ataonareo no hanoharana ho anareo. Ary nahoana ianao no mijery ny sombokazo eo amin'ny masony rahalanao, fa ny andry eo amin'ny masonao dia tsy mba tsaroanao, ary ahoana no hilazanao amin'ny rahalanao hoe aoka aho hanaisotra ny sombokazo eo amin'ny masonao, nefa indro ny andry eo amin'ny masonao ripy tsara velatsia, esory aloha ny andry eo amin'ny masonao, ary amin'izay vao hitanao tsara ny anesoranao sombokazo eo amin'ny masony rahalanao. Alleluia. Zay zany ny anjarantsika androany dia aza mitsara mba tsy ho tsaraina. Izany hoe le mpitsara antsika zany, ny mpitsara antsika voalohany indrindra dia Jesosy. Jesosy zany no mitsara antsika. Jesosy no mitsara antsika zany. Raha antsika zany anatin'ny mitsara olona, raha anatin'ny mitsara olona antsika, amen, dia tsarovy fa hitsarana antsika ny zavatra hitsarantsika olona iny. Zay zany mila tsarovantsika, mila fantatsika. Misy olo zany teneninao, misy olona zany teneninao ohatra matetika le mitsara tenenintsika mijery tenin'Andriamanitra talohaloha tany dia momba le fisainana, hafa indray le resaka fisainana. Misy ihany koa le fitsarana amin'le fisainanao, ao amin'le fisainanao no mitsara olona. Fa eto le mitsara dia le tsika miaraka amin'ny piara hoe mpinamana, dia amintsika piara miangona, amen. Dia eo tsika hoe miresaka olona dia mitsara an'le namantsika. Ohatra fotsiny zao le namantsika raisiko ohatra hoe amin'ny fiara-miangona ohatra, nanao sakafo le namantsika, dia nisy zavatra kely tsy nety tao amin'le sakafo dia tonga le fitsarantsika ny namantsika, dia mitenitsika amin'le namantsika, iza nanao ity sakafo ity ihany, jereo fa may izy ity, fa maninona manao zavatra zany, lasa le resaka, lasa mitombo le resaka. Dia nefa ianao indray andro ihany koa hanao sakafo, amen, mety misy zavatra faute koa amin'io sakafo io, dia ho tonga koa hiteny ianao koa ny hafa, iza nanao ity sakafo ity, ihany, may le izy, tsy masaka le izy, fa maninona zao, tonga le resaka. Dia rehefa maheno an'iny resaka iny ianao marary ny fonao any, amen, ka mahatonga anao marary ny fonao dia mahatonga anao zany hanana alahelo amin'iny rahavavinao iny, amen. Nefa ianao koa nefa nisy fotoana ny teny ny tsara an'le rahavavinao, amen. Azay zany hoe aza mitsara mba tsy ho tsaraina. Raha antsika vao mitsara olona dia tsaroa fa tsy maintsy hitsarananao koa iny, holalovanao koa iny, amen. Fa ny mpitsara, amen, ny mpitsara antsika dia Andriamanitra, ary ho tsaraina antsika amin'izay rehetra ataontsika io. Andriamanitra vao mijery antsika dia tsaraina antsika amin'izay rehetra ataontsika. Alleluia, amen. Hoy zay aza mitsara mba tsy ho tsaraina ianareo. Zay ohatra iray ny raisiko ohatra zay, resaka amin'ny fiarahany sakafo eo zany ianao hitanao fa tsy mety le sakafo, misy zavatra faute kely, tonga le takoritsika miresaka iza nahandro an'ity andro ty, lasa may na tsy masaka na tsy matsiro, tonga menimenina, maheno an'iny rahavavinao dia malahelo. Alleluia, malahelo, dia maheno an'iny rahavavinao dia lasa ohatra izy satria tsy maintsy hoen'ny sofiny rahavavinao. Zao tsarovantsika hoe zay zavatra tenenitsika tsy maintsy mivoaka foana. Dia eniny rahavavy iny dia malahelo izy dia mety miresaka any amin'ny hafa koa izy, ianona zao nataony ana, le androko ny tsy mety, manomboka zao tsy ahandro tsony, manomboka zao ohatra zao, mitatra indray. Dia avy eo koa le anankiray tonga koa le fotoana manaraka manao sakafo izy, mety misy faute kely koa amin'ny sakafo, dia tonga indray koa le ray le nikianiny, le ray nitsarainy teneniny dia miteny koa hoe io izy fa io koa ny sakafony, io jereo koa zao nataony, izy mba miteny ana. Hitantsika amin'izay zany le faharatsy, tsy mety le mitsara, tsy mety le mitsara, amen. Hitanao io na mety na tsy mety dia mangina,
mangina. Alleluia. Satria hitsarana antsika. Ary fataro fa na io tenenitsika mangingina na miariary dia hitsaran'Andriamanitra atsika. Hitsaran'Andriamanitra atsika io. Amen. Maro amintsika manana izay toetra zay. Maro amintsika, alleluia, mbola miaina amin'izay toetra zay. Tandroany dia zay nomeny Jesosy anao hoe, nomeny Tompo anao, me fanahy masina anao ilay teny hoe, mes peuples oui périt faute de connaissance. Si zany taon'ny fanahy masina de mes peuples faute périt de connaissance. Avy eo zany teny hoe ne jugez pas les gens. Zany hoe aza mitsara olona atsika. Amen. Za moa zany nandreny iny dia ny fona mapariko amin'ny fona Jesosy raha nisy olona nitsaraiko. Amen. Dia izay ihany koa zany teny hoe zay zany teny tiany hozaraina amin'ity alina ity hoe ne jugez pas les gens. Aza mitsara dia ny teny jery ten'Andriamanitra dia Matteo 7 andiny 1 ka hatramin'ny 15. Satria izay rehetra ataontsika io hitsarana atsika io. Na ataontsika miafina na ataontsika miariary. Matetika raha mizara ten'Andriamanitra dia tsy mifanalavitra amin'io foana nomeny Tompo. Tsy midavitra amin'ny ten'Andriamanitra satria presque ao anatintsika fiangonana io zavatra io. Matetika tena hoe hita amin'ny fiangonana. Amen. Hitanao ny fotony raha vavinao. Hitanao ny fotony. Amen. Aza mitsara azy, aza miteny azy. Amen. Aleo mangina na marina nenao na diso nenao mangina. Alleluia. Ao anatin'ny fahanginanao na amin'ny fisainanao tandremo tsy hitsara azy. Misy koa tsika mangina nefa amin'ny fisainantsika mitsara an'ilay olona. Tsy azontsika atao. Amen. Ny mpitsara atsika dia Andriamanitra. Tohizako. Araka ny ohatra ataonareo no hanoharana ho anareo. Amen. Raha ohatra tsika manohatra tena manohatra zany tsika sady mitsara an'ilay olona tsika no manohatra ny fiainany, mijery ny fiainany, mitsikera ny fiainany, jereo zao nataony, izao ve mba ataon'olona, izao ve mba ohatry zao, izao ve mba ohatry zao. Amen. Indray andro koa ianao matetika io zavatra ataonao indray andro any koa mivaly aminao koa, tsy maintsy misy fotoana koa hitranga aminao le izy. Amen. Avelan'Andriamanitra mihitsy zany hiseho aminao koa le zavatra ataonao le olona. Le fanoharana ataonao olona io, le resaka ataonao miteny olona ianao mitsara an'le olona, amin'ny fotoana manaraka koa ianao misy olona koa hitsara anao. Izay tsarovy. Izay zany mila tsarovantsika. Ty zavatra teneniko tia, ty zavatra teneniko tia, mety indray andro any koa ho tenenin'olona. Amen. Hitsarahan'olona ty indray andro any. Amen. Fa aleoko zao mangina, aleoko zao mangina. Ampianarin' Jesosy zany tsika hangina. Ampianarin na marina ny zavatra ataontsika, na hitatsika fahadisoan'le olona, aleo mangina. Na iza, na mpivavaka na tsy mpivavaka. Amen. Mianatra zany tsika, manomboka zao tsika, hitatsika faotiny olona dia mangina tsika. Marina fa sarotra. Zany dia namany fanetretena daholo zany, fanombona ny nofotsika daholo zany. Tsy mora le manombo ny nofo. Akoatriny hoe mihinan-kanina, manao fadikanina, mivavaka. Amen. Le manombo le toetra atsika koa, le mampimiala am'le toetra atsika koa. Amen. Zay le vavaka atsika teo, le kombana ataontsika teo mba hiala am'ireny tsika. Amen. Satria raha fiainantsika tany amin'izao tontolo zao dia izay ny fiainantsika tamin'ny tsy fahalalana an' Jesosy. Hitanao ihany izao natao. Misy olona vao miditra aminao dia miresaka ianao. Dia avy eo iny raha vavy anankiray iny koa tsy maintsy mitatitra any. Avy koa ny andro any koa ifosany ianao koa. Amen. Iresahany ianao koa, hitsarany ianao. Aza mitsara, na hitanao ny fahadisoany, aza mitsara. Amen. Na manohatra azy, na izana ianao zany,
teneny zany tenin'Andriamanitra zany. Satria Andriamanitra tena mitsara, Andriamanitra tena sarotiny. Ary mahatezitra an'Andriamanitra mihitsy amen. Indrindra zao vanandrontsika zao, vanandro mikapoka Andriamanitra, fahatezeran'Andriamanitra miatra amintsika fiangonana tsika kristianina voalohany indrindra. Izay tsy mandeha tsika amin'ny raha, tsy mandeha amin'ny fatahoran'Andriamanitra tsika, hiara-ny fahatezeran'Andriamanitra. Fahafatesana tampoka, aretina tampoka, amen. Le kapoka, de zay le hitandremantsika, mampitandrina atsika zany Jesosy amin'izao, mampitandrina atsika zany fanahy masina, amen. Miteny amintsika zany fanahy masina, hiala amin'ireny tsika. Anisan'ny fahamasinana zany rehetra zany, fahamasinana anatiny. Alléluia. Fais attention, tena hoe mitandrema ianao, raha mitandrina zao, mitandrina ianao, amen. Mba hahafahantsika zany ho tonga amin'le fahamasinana zay takiany Jesosy amintsika. Tsy maintsy reo miala amin'ireo tsika tsikelikely, miala amin'ireo tsika, amen. Anisan'ny fosa ihany koa manko ny fosa, fa ao ihany koa ny mitsara, mitovitovy ihany reo. Amen. Mila hialantsika zany zay zavatra amin'ny fahatelo, ary nahoana ianao no mijery sombikazo eo amin'ny mason'ny rahalanao, fa ny andro eo amin'ny masonao dia tsy mba tsaroanao. Alléluia. Tsika raha vao mitsara ny rahavavintsika na ny rahalahintsika, amen, mahita ny kilemany. Tsika rehetrarehetra samy manana ny kilemantsika, amen. Samy manana ny kilemantsika, amen. Fa hitanao le kilemanao, hitanao le kilemanao, ianao zany raha ohatra ka hoe, ohatra zao olona anankiray miteny eo anankiray hoe izy dia tena tsy mandoa fahafolo-karena mihitsy. Amesaka kristianina manko iresantsika eto, fa tsika kristianina no tenen'i Jesosy eto, tsika izay efa nandray an'i Jesosy. Raha vavy ihany na rahalahy ihany dia tena tsy nandoa fahafolo-karena mihitsy. Hitanao zay kileman'le olona anankiray iny, amen. De iny tsy avelanao mihitsy, de lasa anao miteny any amin'ny olona, amen. Efa mitsara an'iny rahavavinao iny ianao sy iny rahalahinao iny, amen. Na rahavavy ihany de tena tsy manao an'izao, tena tsy mandray anjara, tena tsy mandray andraikitra, amen. Izay teny alohaka ny vavantsika zay, efa mitsara atsika, amen. Efa mitsara ny olona atsika, alléluia. De nefa kosa ianao mety mahavita fahafolo-karena ohatra, ianao mety mahavita ohatra manao ny asa aman-draharaha rehetra, nefa hitan'le rahavavy koa ny kilemanao ohatra, hita koa ny kilemanao ohatra, ianao ohatra olona, ohatra raisitsika ohatra hoe ianao ano koa zany ohatra iraisitsika hoe ianao zany ohatra hoe tsy hita foana ianao rehefa anao zavatra, ohatra misy zavatra andrahana anao, na ohatra misy zavatra ampanaovina ianao de manao alasa fay foana ianao, tsy mazoto ianao, amen. Na ohatra tonga le programanao, anjaranao, anao ny asanao de toujours mahita excuse ianao tsy tonga, de efa hitan'ny hafa koa zay ny kilemanao, amen. De any koa zao efa misy miteny koa, izy de toujours mahita zavatra atao foana, rehefa omena anjara izy tsy hita, rehefa manao zao de any koa efa mitsara koa ny hafa. Izay zavatra ataonao io, ataony hafa aminao ihany koa, mba tsy hanaovan'olona an'izay ianao, na hitanao izy, na tsy fantatrao na fantatrao le izy, amen, de mangina ianao, alléluia. De avelanao zay hitsaranao, avelanao zay hitenenao, fa ianao mitandrina tsy hanao an'izay zavatra zay. Satria le zavatra hitanao any amin'ny hafa, misy koa hitan'olona eo aminao, alléluia. Hitan'olona aminao koa le kilemanao. Izay zany mahatonga an' Jesosy miteny amintsika hoe mila atsika mamantatra ny tenantsika aloha voalohany indrindra. De tohizako amin'izay, ary ahoana no ilazanao amin'ny rahalahinao hoe aoka aho hanaisitra ny sombikazo eo amin'ny masonao, amen. Nefa ny anao tsy vitanao. Izay zany mahatonga Jesosy miteny hoe aza mitsara, satria aminao misy koa kilemanao, mila amboarinao, mila travayenao, mila hoentinao amin'ny Jesosy, amen. Za zany ty toetrako ty, za raha hiteny ny hafa nefa za mbola misy an'ity, iza hiteny an'ity nefa za mbola manana an'ity, amen.
de mila zany iny zany entinao am Jesosy ny anao ento am Jesosy aloha, ny anao ento am Jesosy ô, ity zavatra ty tsy afaka amiko, ity entiko aminao Jesosy ô, ty entiko aminao Jesosy ô. Alaviro le resaka, alaviro le fitsaratsarana Jesosy, akombony ny lelako Jesosy. Amen. Io zany fandrika lehibe ataon'ny Satana amin'ny fiangonana, amintsika kristiana, de ny fitsarana olona, ny fijerena olona, ny kileman'ny olona. Amen. Ngamba tao anatin'izany na iza na ianao, fa ny tiany Jesosy hialantsika amin'izay. Afa ndray le mitory misy manko mampitambatra an'io. Alleluia. Afa le mitsara salany hoe ianao miteny am'le olona eo namanao de miresaka anao le kleman'le ravavinao na le ravalahinao. Jereo izy zao nataony. Jereo ty fitafiny, jereo ty fiteniny, jereo ty resany, jereo. De izay le mitsara. Fa afa le mitory mpitondra teny ianao, mpitondra hafatra ianao. Ialao ny fijangajangana tsy azo atao ny manao an'izao, mila hialantsika afa ndray iny tsy tsara hoe iteny nianina za. Amin'iny ndray no tsy resaka hoe andeha hitsaranao an'le tsy hoe andeha hiteny ianao hitsara fa hanafaka an'le olona mba ho afaka amin'ny fahotana. Samihafa zay. Jerentsika Mosesy, ny raha n'Andriamanitra nafaka ny zanak'Israely, raha nisy fahotana zanak'Israely tonga de miteny izy. Amen. Tsy mitsara amin'izay fotoana izay hafa. Halleluja. Samihafa mila avatsika. Hafa le hoe misy sasany miteny ohatra zao miteny hoe ialao le fitafiana tsy mendrika, ialao fa tsy mety. Itsika afaka miteny ny fahamarinana tsika hamonjena le fanahin'le olona, fa tsy azotsika atao mitsara azy. Halleluja. Hafa le mitsara. Vakitsika ten'Andriamanitra ato amin'ny Levitikosy 7:7-4. Andraso vitako amin'ny 5 hoe ripy tsara vela sy esory aloha ny andro eo amin'ny masonao, ary amin'izay vao hitanao tsara na ny esoranao ny sombokazo eo amin'ny mason'ny rahalahinao. Ataovy madiodio alohany ianao, vitao madiodio alohany ianao vao miteny ny hafa ianao. Amen. De andraso vakitsika Levitikosy 7:7-4. Eto hafa mitsy le mitsara sy le mitory hafa. Hafa ndray le mamerina ny olona amin'ny fahamarinana, mampalala ny olona ny fahamarinana. Amen. Zao mety hoe mitory eto de miteny hoe ialao zao tsy azo atao manao fitafy zao tsy mahalala le fiainanao any. Amen. Fa Jesosy mahita de le fanahy masina no miteny. Zay ndray hafa tsy mitsara fa fangarony sasany le izy. De misy fotoana koa ianao asain'ny fanahy masina miteny olona anankiray. Le nomeko le ten'Andriamanitra Ezekela 7:15 hoe mba tsy hiankina aminao le rany olona io de afaka miteny azy ianao amin'ny zavatra hitanao tsy mety amin'ny kristianina anao. Amen. Hitanao hoe hahaveriny namanao, afaka miteny azy ianao ampahendrena. Iny ainao sy le rahavavy atsonao manokana le rahavavy teneninao. Amen. De tenenao hoe tsy mety zao ainao efa kristiana zao tsy mety. Amin'io le fanandreny Jesosy zany hoe kristiana namanao. Afaka tsika miteny aminazy. Fa hafa le ianao any amin'ny hafa ianao no mitsara an'le rahavavinao. Samihafa zay zavatra zay. Fa mba tsy azoanao tsino anatren'Andriamanitra miteny direct anao an'le rahavavy zao tsy mety. Tenenao indroa intelo izy tsy mety avelanao. Amen. De tapitra hatreo le tenenanao mivantana olona fa tsy azonao tenena ny ambadika. Tsy azonao tenena ny ambadika hoe antsokosoko. Amen. Misy zany zavatra azonao tenenina izy. Amen. Fa le naran'olona tsy azonao ambara. Amen. Na koa ianao andeha ianao anambara an'le olona any ambadika hoe zao
za niteny anazy, za nanao an'izao, zao zay izy anefa tsy nanao an'izao. Amen. Fataontsika vehivavy mihitsy zany zavatra zany. Amen. Dia zay zavatra zany mila ialantsika zay. Fa rehefa nataonao i zavatra iny niantso an-dravavy anankiray anao tsy mety ataony dia ajanonao eo fa tsy tarinao mandeha lavitra hoe antsokosoko anao miteny amin'ilay olona hoe zao no atao. Dia ianao le tsisy dikany le zavatra nitenenao to satria ianao ndray koa no itsaran'Andriamanitra. Mba azontsika le izy. Fa efa nitenenao le olona dia vita hatreo dia mijanona ianao. Levitikosy 7:4-7. Qu'est-ce que j'ai fait? Levitikosy 7:4-7 amin'ny anaran'i Jesosy. Aza miteny ratsy ny marenina na manisy zavatra mahatafotoina eo alohan'ny jamba, na hatramin'ny marenina na hatramin'ny jamba. Tsy azonao atao ny manao resaka manafotoina azy na mandratra azy. Alléluia. Na izy marenina tsy maheno. Hitantsika amin'izany? Na marenina izy tsy maheno, tsy azonao atao mitsara an'io. Na jamba izy na manisy zavatra mahatafotoina eo alohan'ny jamba, fa matahorana Andriamanitra ao, izaho no Andriamanitra. Dia tohizako, aza manao izay tsy marina amin'ny fitsarana, aza miandany foana amin'ny malahelo, na mena masony lehibe anamarina, na mena masony lehibe fahamarinana no hitsaranao ny namanao. Zay teneniko ty hoe afaka mitsara namanao no miantso azy amin'ny fahamarinana itenenanao azy. Fa aza manao izay tsy marina amin'ny fitsarana. Ile marina amin'ny fitsarana tsy marina, ianao le miteny aty ambadika mitsara ny rahavavinao any amin'ny hafa. Amen. Aza miandany foana amin'ny malahelo na mena maso lehibe. Misy koa ianao mena maso ny olona io dia mody tsara eo amin'ilay olona ianao fa hanaratsy an'ilay anankiray. Miandany amin'ilay raika anankiray zany ianao satria hoe atahoranao izy, menatra azy ianao dia mody miandany aminy ianao, dia mitady sitraka aminy ianao dia manaratsy sy mitsara ny anankiray rahavavinao anankiray ohatra. Zay zavatra zay tsy eken'Andriamanitra. Fa fahamarinana izy no hitsaranao ny namanao amin'ny fahamarinana. No itenenanao na iza izy manoloana anao amin'ny fahamarinana itenenanao. Amin'izay fotoana izay ianao tsy mitsara, hafa le mitsara le ambadibadika ianao miteny, manaratsy ianao, mitsara an'ilay rahavavy ianao, nefa ny ianao tsy hitanao aloha. Aza mandehandeha manaratsy eo amin'ny firenenao. Zay le mandehandeha ianao, mandeha amin'ny trano anankiray ianao, miteny manaratsy. Mandeha amin'ny anankiray ato ianao mandeha manaratsy. Aza mitsangana handatsaka ny ranon-namanao, izao no tompo. Mandatsaka ranon-namanao, mandatsaka ranon'olona ianao. Amin'ilay mitsara mandatsaka raha. Atsika mitsara mandatsaka raha. Alléluia. Fa raha ianao ampiasain'ny tompo, ampiasain'ny tompo zany ianao hiteny olona, dia ampabe maso iny direct miresaka ny tompo rehefa hiteny fanahy masina. Direct. Tsisy zavatra ambadibadika ny amin'Andriamanitra. Io zany tsisy takona zay tsy ho hita hoe afenina. Fa tsy maintsy hiarihary io. Ka na takotakona itenenanao an'io na mibitsibitsika ianao, amen, mitsara sy manendrikendrika ny namanao, amen, iny zavatra iny hitsarananao iny. Tandremo ny zavatra tenentsika. Aza mankahala ny raha alanao amin'ny fonao. Ahatra amin'ny 4 ka izy teo. Dia vakitsika koa ny ao amin'ny Nomery 12:12. Nomery 12:12 andiny voalohany ka hatramin'ny 4:12. Alléluia. Ina koa ny zavatra nisy tao momba ny raha anabaviny izy aty Mosesy. Nomery 12:1. Ny anaran'i Jesosy vakiko ny teny. Nanomezan'i Miriama sy Arona tsiny any Mosesy ny nataon'Andriamanitra tamin'izany.
Ary Miriam sy Arona ny teny nanometsiny any Mosesy noho ny vehivavy Kosita izay efa napakariny. Fa efa napakatra vehivavy Kosita izy. Dia hoy izy mianadahy, moa Mosesy ihany va no efa nitenenan'ny Tompo? Tsy izahay koa va no nitenenany? Dia reny Tompo izany. Ino tsara hoe ren'Andriamanitra le teny resakin'izy mianadahy ao. Mitsara ny Mosesy izy ireo miteny menimena miteny ny Mosesy, manometsiny ny Mosesy, miresaka ny Mosesy. Dia izy ireo hoe tsisy maheno. Izany zany rehefa fantatsika, haitsika hoe misy foana eo Andriamanitra mahita izay rehetra ataontsika, matahotra tsika na misy mahita na tsisy mahita. Matahotra tsika hitsara olona, matahotra tsika hiteny olona. Na io na singa teny anankiray io. Izay mahatonga antsika miaro tena tsy miharoharo. Satria ianao tsy maintsy tafalatsaka tafateny olona foana rehefa miaraka amin'ny olona mpiteny olona, miaraka amin'ny olona mpitsara olona, dia anisany koa ianao. Ary Mosesy dia lehilahy nalemy fanahy mihoatra ny olona rehetra ty ambony tany. Ary ny Tompo dia niteny tampoka tamin'i Mosesy sy Arona ary Miriam hoe mivoay ianareo tery mianadahy ho any amin'ny tranon'ilay Fiona dia voaka izy tery mianadahy. Tonga dia hiara ny fitsaran'Andriamanitra ianao io. Tsy tiany Jesosy mihitsy, tena tsy akasitrahan'ny Tompo. Halleluja. Hafa indray izy mampiteny ianao hoe ira ka mpanaoviny ianao, hafa iny. Irany ianao hiteny. Jereo fotsiny ny Mosesy tonga dia lasa miteny direct eo anoloan'ny Farao, eo anoloan'ny zanak'Israely rehefa misy zavatra tsy mety. Hafa indray iny. Ry Eli tonga dia mpiteneny direct. Izy daholo leo mpanompo ny rany reny, avy ianao mpanompo irany Tompo, misy zavatra mpiteneny ianao direct. Fa le zavatra miafokafona fanomezan-tsiny, fitsaratsarana, fitenenana tsy izy rehetra dia mila mitandrina sy ialatsika zany. Halleluja. Andininy fahadimy ary andry Fiona dia nivoaka izy tery mianadahy ary andry rahona no nidinan'ny Tompo ka nitsangana teo am-baravarany tranolay izy. Dia niantso any Arona sy Miriam izy dia nivoaka izy mianadahy. Andriamanitra mihitsy nidina. Dia hoy izy, mba miheno ny teniko, raha misy mpaminan'ny Tompo eo aminareo dia amin'ny fahitana no isehoko aminy ary amin'ny nofo no itenenako aminy. Fa tsy toy izany kosa Mosesy mpanompoko izay mahatoky amin'ny tranoko rehetra. Mifanatrika no itenenako aminy dia amin'ny fahitana fa tsy amin'ny teny sarim-patarina. Ary mijery ny endrikin'Andriamanitra izy. Ka nahoana ianareo no tsy natahotra ny metsina ny Mosesy mpanompoko. Halleluja. Na mpanompon'Andriamanitra mila mitandrina antsika mitsara azy. Eto izao mpanompon'Andriamanitra hoe fantatrao ohatra ianao le manonona anarana mihitsy tandremo. Halleluja. Olona fantatrao mpanompon'Andriamanitra io. Halleluja. Fantatrao izy mpanompon'Andriamanitra. Ifosanao sy tsaranao ty ivelany, mila mitandrina zany tsika amin'izay zavatra zay. Satria samy manana fomba fiasan'Andriamanitra amin'ny mpanompony tsirairay avy. Ho an'ny mpanompony mahatoky. Na io na nandeha tsy mety ary nataon'ilay mpanompon'Andriamanitra. Halleluja. Avelao Andriamanitra hananatra azy. Fa misy kosa mpitenen'Andriamanitra olona ataony iraka miteny direct an'ilay mpanompon'Andriamanitra. Misy zany nomeny Tompo fahefana le olona hiteny. Meny Tompo fahefana le olona hiteny amin'ny zavatra tsy mety ataony. Ka raha ianao tsy nomena fahefana amin'izay, raha tsy nomeny Tompo fanahy masina hiteny dia aleo mangina. Amen. Satria Mosesy olona miresaka amin'Andriamanitra mivantana izy. Misy ny tenenan'ny Tompo amin'ny nofy amin'ny fahitana, fa izy mivantana mihitsy. Dia ireto raha anabaviny Miriam amin'Andriamanitra, tsisy hoe anabavy ty na rahavaviny ty na anadahany ty, tsisy an'izany amin'Andriamanitra. Fa mpanompony ny antsoina ianao dia mpanompony. Halleluja. Anazy ianao mpanompony, arovany. Halleluja. Mba tsy hiara ny fahatezeran'Andriamanitra antsika, mitandrina antsika amin'ny teny rehetra tenentsika. Dia nirehetra ny fahatezeran'Andriamanitra tamin'izy mianadahy ka niala izy. Ary ny rahona niala tamin'ny tranolay ary indry boka Miriam ka fotsy tahaka ny oram-panala
Ary Arona dia nijery an'i Miriama ka indro fa boka izy mianadahy. Rahalahin'i Mosesy Arona anabaviny Miriama. Fa Andriamanitra tsy mahalala an'izany na izy ka miteny ratsy ny mpanompony, mitsara ny mpanompony. Alleluia. Dia hiara ny fahatezeran'Andriamanitra. Boka izy mianadahy. Fa Mosesy mbola nandeha nifona ho an'izy ireo. Io no tokony ho toetratsika. Itsika ny mifona ho an'ilay olona. Tsika mifona ho azy ny zavatra tsy mety ataony. Ifonatsika eo amin'ny Jesosy izy. Alleluia. Misy zavatra tsy mety ataoko, mandeha anao mangingina mifona ho ahy. Misy zavatra tsy mety ataonao, mifona mangingina ho an'ilay olona. Fa hitanao kilemany fahadisoany avelao. Raha tsy nomen'Andriamanitra fahefana ianao hiteny avelao, tsy nomeny tompo révélation anao hiteny an'ilay olona mangina. Alleluia. Fa hiara ny fahatezana, tena hoe mitandrina antsika amin'ilay fitsaratsarana. Amen. Maramparanako azy. Ianao le hiara-ny fitsaran'Andriamanitra. Ianao no hiara-ny fitsaran'Andriamanitra io. Amen. Ianao mitsy no Andriamanitra zany raha vao tsika mamitsara olona. Amen. Hitantsika fahadisoan'ilay olona io. Tonga dia mandolia mivavaka malako an'ilay olona. Tandremo le resaka satria tsika tsy mahafehany io lelantsika tonga dia miresaka any amin'ny hafa. Hitanao zao nataony. Hitanao nataony pasteur tandroany. Hitanao nataony madame pasteur tandroany. Zao ndray nataony. Alleluia. Tandremo satria ianao no hiara-ny fahatezerin'Andriamanitra. Ianao no hiara-ny fitsaran'Andriamanitra. Anatin'izao zay teniko averiko foana hoe Jesosy mitsara antsika fiangonana amin'izao nizaniza. Anatin'ny fitsarana tsika amin'izao toa satria tsika fiangonana tsarainy voalohany. Tsika fiangonana tsaran'Andriamanitra voalohany. Zay vao ny any ivelany. Tandremo tena hoe tandremantsika zavatra zay. Raisitsika ihany koa tantaran'ny Estera. Raha mamaky tsika tantaran'ny Estera afaka vakinao na tranao. Ny Estera toko 7 andiny fahavaloko hatramin'ny 1 Hamana ny teny tamin'ny ilay mpanjaka hoe satria Mordekay tsy nety niankoka teo aminy. Inona nataony Hamana? Satria tia nisy ratsy an'ilay mpanompon'Andriamanitra. Izy mpanompon'Andriamanitra Mordekay. Jiosy tsotra izy fa natahotra n'Andriamanitra Mordekay. Na izy na olona tsotra, na olona tsy fantatrao ary, na olona tsy nandray Jesosy ary. Amen. Tandremo miteny olona, tandremo mitsara olona. Alleluia. Misy ary za mandeha mivoaka mandeha mbisy, mahita olona ohatra manao miakanjo izy dia mibribrida hitanao hoe mivoaka ny nono, mivoaka ny dia ndraindray zao oh Jesosy. Ndraindray tena Jesosy. Dia tena mamaly le fanahy masina. Tandremo izy miresaka olona. Tandremo izy misaitsaina ratsy olona. Dia mifona malaky ianao mifona. Mifona Jesosy fa niteny olona mifona Jesosy. Amen. Satria ianao tonga dia mijuger le olona eo no eo za tonga dia mijuger le olona ty fitafiny ty koa ohatr'izao. Izay tandremanao. Amen. Hafa indray ianao le mitory. Fa le hafa ianao le miteny mity. Sa le resaka fitsarana sy fanaratsiana. Amen. Samy hafa reo. Satria manina moa le fanahy masina miteny hoe mangina. Ifonao le tenenao tao tsy azonao tao. Ifonao. Fona malaky. Satria le pepanga eo tonga dia manoratra. Izao ny eritreretiny ny tsara n'ity olona ty. Alleluia. Mpomena azy ilay mpanompon'Andriamanitra zay zao. Nandeha avion izy. Dia rehefa nandeha avion izy dia nisy lehilahy anankiray. Tokony ataontsika zany mitory an'ilay olona tsika. Mitory amin'ilay olona tsika. Raha hitantsika zany tokony hoe lasatsika zany mitory manambara an'i Jesosy. Amen. Fa le mitsara amin'ny fitsainantsika zany, misy tsika mitsara miresaka amin'ilay olona, misy mitsara amin'ny fisainantsika. Tsy tian'Andriamanitra izay zavatra izay. Dia le mpanompon'Andriamanitra zany tao anatin'ny avion izy dia nahita lehilahy anankiray feno tatoazy ny vatany manontolo. Lasa amin'izay izy zaho ny fisainako ny teny. Tonga dia tena tsy mahalala an'i Jesosy mihitsy. Tatoazy raha. Fanahy masina tonga dia niteny anazy hoe
tandremo izy miteny olona, tandremo tsy azonao atao, aza mitsara olona ianao. Tsy fantatrao izy nandray Jesosy olona io. Ny fona malaky izy any anatiny any zany, ny fona. Amen. Misy le fitsarana atsika miferitreretatsika, misy le fitsarana ianao mandeha makany amin'olona mitsara an'le olona. Amen. Zay zavatra zany tandrematsika. De raha fa nandeha zany Mordecai izy aty Amana nandeha tany amin'ny mpanjaka hoe misy firenena ato tsy manaja anao, misy anjao ato, misy anjao. Hitatsika le fanaratsiana sy fanomezantsiny an'le Mordecai sy le firenena Jiosy. Afaka mamaky ny Ester ianao amen. De tezitra le mpanjaka. Tandremo ihany koa le mpitati-dresaka, le mpiresaka ianao mpitati-dresaka zay zavatra kely de fa lasa ianao mitati-dresaka, zavatra kely mitati-dresaka amen. Ianao hiara-ny fahatezerin'Andriamanitra. De nieritreritra Amana fa moramora aminy hamono Jiosy. Hitantsika ny fadiana 3 andro Ester sy ny firenena Jiosy, inona tranga? Inona tranga? I Hamana ndray no lasa nahantona satria izy efa nanomana hazo hanatonana ny Mordecai, izy ndray lasa nahantona, izy niara-ny fitsaran'Andriamanitra. Tandrematsika zany zay hoe miteny na ratsy ataon'le olona na tsara izay dirana, aza miditra amin'ny fiainan'olo mihitsy ianao. Amen. Za taloha nanao an'izany, za tsy tsara ny tenako hoe za tsy nanao an'izany atao taloha. Miditra amin'ny fiainan'olona, mitsaratsara olona, miteniteny olona. Ialao reny, amen. Tsy tiany Jesosy, amen. Tsika zao miomana, manamasina ny tenatsika. Tandremo ny tenanao, tandremo ny lelanao, tandremo ny fisainanao. Amen. Jerentsika koa tantaran'i Daniela toko fahenina, satria zao tsy manana fotoana. Daniela toko fahenina, andininy fahadimy ka hatramin'ny fahavalo. Jereo ndray koa ao, afaka mamaky koa ianao. Reo mpiara-miasa taminy tao amin'le tao amin'ireo mpanjaka tao, de nidinidinika reo handavoana ny Daniela hoe inona ny ataontsika mba hiampangana Daniela, satria Daniela hita hoe tsisy tsininy, hita ny faindren'i Daniela de nisy fialonana tao. Inona ny atao? Lasa nandeha tany amin'ny mpanjaka, hiampangatsika azy de io fivavahana io ihany. Io Andriamanitra ivavahana io ihany hiampangatsika azy. Lasa izy reo nandeha ny taona ny olona rehetrarehetra tao, amin'ny olona gouvernement tao zany de amin'ny fanjakanao zany lasa samy nandeha any amin'ny mpanjaka tsy nahalala hoe nohony amin'ny Daniela naovan'zareo an'io. Fa le fisainana ratsy ao, le anandavo an'i Daniela zany nahatonga an'i Daniela mba tsy ho voafidy ho lasa homena toerana ambony, fialonana sy ny sisa. Lasa hoe raha misy olona mandohalika ao anatrehan'ny Andriamanitra na tsy mandohalika ao anatrehanao mandritra ny 30 andro de atao andavaky ny liona. De nanaiky le mpanjaka. Kay Daniela zany tiandry zareo tao amin'io. Fa nahoana Daniela rehefa tonga tao andavaky ny liona? Andriamanitra nanafaka azy, nanavitra azy avy ao. Reo olona ny tsara azy reo ny apanga azy reo no nampidirina tao andavaky ny liona, reo no han'ny liona. Tandremo fa hiara-ny fitsaran'Andriamanitra tsika miteniteny olona. Mila tandrematsika. Aza miditra amin'ny fiainan'olona. Ino ma zany idiran'ireto naman'i Daniela eto andeha tsara ny Daniela? Daniela tsy nanina an'zareo. Daniela tsy niteny ratsy an'zareo. Ninina faotin'le olona tsy tokony idiranao. Tena tandremo le miditra amin'ny fiainan'olo satria ianao ihany ny hiaran'io rehefa avy eo. Ianao ihany no hiaran'ny fahatezena, na marina ny ianao na diso ianao ny hiaran'io rehefa avy eo. Alleluia. De ao ihany koa ny Daniela toko 7:15 ka hatramin'ny 7:10. De le Abdenego sy Sedraka Mesaka zay tsy niankoka amin'ny Andriamanitra sarivongana. De nisy olona koa nandeha nitati-dresaka tany amin'ny mpanjaka koa. Le mpitati-dresaka, attention, tena hoe mitandrema atsika. Misy zavatra kely lasa ianao, misy zavatra kely any amin'ny madame pasteur, misy zavatra kely ianao any amin'ny rahavavy, misy zavatra kely ianao andeha ary, misy zavatra tsy fiainantsika tsony zany, amen. Tsy fiainantsika zany rehefa ao amin'i Jesosy. Ialantsika zany. Amen. Lasa nitati-dresaka any amin'ny mpanjaka. Ao misy olona 3 lahy efa daty tsy miankoka amin'ny Andriamanitra ny sarivongana zay ataonao.
tezitra le mpanjaka. Matetika le olona mpitati-dresaka no mahatonga mitondra teny aminao, mahatonga anao misoke, mahatonga anao tezitra. Amen. Satria le olona zany mizize mitsara ny reto olona reto hoe reto tsy nandohalika fa nahoana reto tsy nandohalika. Aza miditra am'le fiainan'olona, ialao le fiainan'olona. Aza idirana na raha vavinao io na dadanao, aza idirana. Ambenony ianao, jerehony ianao. Amen. Raha olona mitsara mijerenao, isaoro Jesosy zany rehetra zany. Aza asina comme oui comme non tout ça. Ninina raha teneniny. Amen. Isaoro Jesosy. Alléluia. Mila ialantsika zao. Mila ialantsika zany rehetra zany. Tsy haiko ina daholo le ten'Andriamanitra nandritran'izay 3 andro nandritran'ny fifadikana natao zay. Ianao mijery ny fiainanao hoe aiza ho aiza ianao, ianao am'izay mandinika reto ialako Jesosy, reto Jesosy entiko aminao, reto mbola mangeja afao a Jesosy ao. Amen. Andehanako amin'ny fahamarinana sy fahamasinana. Koritiana voalohany toko fahaenina andininy Koritiana voalohany toko fahaenina andininy voalohany ka hatramin'ny fahavalo. Io maranantsika azy a. Koritiana voalohany. Inona zany tokony ialanao amin'le reny? Ialao le namana ohatra hoe hitanao handavo anao ohatra zany. Miverimberina foana zay zavatra zay hoe ialao misy taha mihitsy anao, misy taha. Amen. Le Hébreo toko faharoa ambin'ny folo andin'ny faefatra ambin'ny folo io ane zay. E miavana amin'ny olona rehetra fa zay tsy manam-pamasinana tsy hitan'Andriamanitra. Zay nataon'le mpanompon'Andriamanitra anankiray hoe tonga ho izy mifampakarana hitanjana teo amin'i Jesosy anazy le fampakarana fiangonana. De alohany de eo amin'ny elanelan le lanitra zany misy balance. Misy balance le fahamasinana anatiny, fahamasinana ivelany, fahamasinana fanahy. Satria anankitelo mantsika vatana, saina, fanahy. De mandalo amin'ino izy rehetrarehetra. De marobe izy tafidina. Balansen'le fahamasinana anatiny misy balance, fahamasinana ivelany misy balance, fahamasinana fanahy, saina, vatana. De jerena amin'ny balance ny saina, jerena amin'ny balance ny fo, saina moa zany fo, jerena amin'ny balance ny fanahy, jerena amin'ny balance ny vatana. De raha vao misy mavisatra amin'ny midina izy le olona. Tena notany any tompo le mpanompon'Andriamanitra fa ahoana izy. Raha vao tsy mahafeno an'ireo izy ny kristiana tsy afaka miakatra. De ahoana zany izy de sahirana zany izy nantany an Jesosy hoe ino, ahoana zany izy le fahamasinana zay tsy hitam-pahamasinana izy ino man teneniny hoe zay tsy manam-pahamasinana izy de tsy hitan'ny tompo. De le fahamasinana ho izy a, inona zany izy atao iarana amin'ny fahamasinana? Misy izy amreo le fahamasinana anatiny izy a mampijanona an'le kristiana, fahamasinana ivelany mampijanona ny kristiana, mampidina an'le kristiana satria eo amin'le fahamasinana anatiny izy a maro izy mbola ao anatin'le fo tsy madio, le resadresaka, fanaratsiana sy ny sisa. De ao ihany koa izy mikondana an'izy ireo le tenin'Andriamanitra hoe zay tsy mahita, zay tsy manam-pahamasinana de tsy hitan'ny tompo. De inona zany izy le fahamasinana io? Jesosy nanontany zany izy. Le fahamasinana hoe miavana amin'ny olona rehetra izy nareo. Dikan'io izy zay hoe tsy de avy eo anao izy a zay tsy manam-pahamasinana de tsy hitan'ny tompo. Dikany hoe miavana amin'ny olona rehetra izy misepara amin'ny olona rehetra. Hitantsika any amin'ny Andriamanitra tsy arakaraka le fihevitra antsika olombelona. Efa nisy fotoana nanjavaiko an'izay hoe alohany ianao hiavana amin'olona, tadiavo aloha Jesosy, mitokana aloha ianao, zany hoe misaraka anao zany, misaraka amin'izao tontolo zao, misaraka amin'izay rehetra hitanao hoe tsy mety aminao, tsy hampandroso ny ara-pananao. Dikan'io izy. Amen. Dikan'io zany izy. Dikan'io izy Jesosy a, de ianareo izy mila misaraka amin'izay rehetra hitanareo fa tsy hampitombo ny ara-pananareo. Misaraka anao zay olona hitanao hoe tsy mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra, mila misaraka anao satria ho tafalatsaka foana ho izy nareo a ao anatiny tsy fahamarinana, raha ohatra ka tsy fahamasinana, raha ohatra ka nareo mbola miaroaro.
Ary raha étudienao tokoa zay zavatra zay dininao de marina. Satria ianao raha vao miaraka amin'ny olona mpifosafosa mpitsaratsara de ianao koa lasa mpitsaratsara ao. Amen. De zay izy tandremanareo zay zavatra zay de mila ianao miaro ny tenanao. Satria maro izy mieritreritra hoe mihavana amin'ny olona rehetra izy de lasa hihavanana daholo ny olona rehetra nefa de tiaviny namanao de namanao daholo zay rehetra. Amen. Sy tahaka an'izay zany le izy ny fieritreretantsika olombelona. Fa namana le hoe mihavana ianao mihavana tsy manana lolopona amin'iza fa ianao zany mitandrina ny tenanao mitokana. Fatanao andavinao na rahavavinao na danao de tandremo. Ianao tsy miady aminy miarahaba aminy miresaka aminy fa tandremanao ny tenanao tsy ho voatasitasy ny lelanao. Amen. Marana antsika azy amin'izay amin'ny Korinthiana 2 toko faha-enina. Korinthiana 2 toko faha-enina andininy faha-enina. Korinthiana 2 toko faha-enina andininy faha-enina ka hatramin'ny faha-9. Ianaran'i Jesosy fa ny rahalahy mandeha hiady amin'ny rahalahy na dia ho tsarainy tsy mino aza. Ary ankehitriny dia kilema aminareo ny anananareo ady amin'ny namanareo. Nahoana tsy aleo mandefitra ny tsirariny aza ianareo. Mila ilain'i Jesosy zany tsika na amin'ny tsirariny mandefitra. Na amin'ny tsirariny mila mandefitra. Na fantatrao marina ianao mandefera, manetretena, halaviro le resadresaka, halaviro le fitsaratsarana. Alleluia. Tonga de mandole ao amin'i Jesosy ianao rehefa hitanao hoe misy zavatra ohatra hoe hitanao na heninao nisy resaka mombanao na ohatr'izay tonga de mivavaha an'le olona ianao mba hitandremanao ny lelanao tsy handeha hamaly tsara azy. Zay zany mahatonga antsika takiany Jesosy hiambina sy hitokana satria raha vao ianao tafaharoharo maheno zavatra sy ny sisa de mandoto anao, automatique ianao voaloto. Amen. Ataovy namana Jesosy, ataovy namana ny Baiboly. Nahoana no tsy aleo maharitra ambakaina azy ianareo? Kanjo ianareo indray no manao izay tsy marina ka manambaka na dia ny rahalahinareo aza. Amen. Raha mamaky ianao manomboka amin'ny andiny voalohany tsaratsara aminao mamaky manomboka amin'ny andiny voalohany ka hatramin'ny faha-9 dia azonao tsara le izy. Satria tsika tsy maharitra le resaka eno, tsy maharitra le sofintsika na eno, na tsy maharitra tsika le maso. Le maso tsika tsy maharitra mahita le zavatra hitantsika maso de tonga de miteny. Tsy haritry tsika raha ohatra ka nisy zavatra nataony olo, fihetsiky ny olo na kilemany olo tonga tsy maharitra le masonao. Zay le koa le misy fandrikana amin'io maso. Hitanao de tonga de lasa ianao, hitanao nataony anina teo, hitanao fihetsikany teo, hitanao zao nataony teo. Le maso mijery. Amen. Tsy maharitra tsika zany. Mandefitra rehefa tsika mana fandeferana, rehefa tsika mana fanetretena, na inona mitranga ao maso tsika saran'ny zavatra tsy hitatsika io. Izay zany tenenako hoe aleo tsika mitady an Jesosy aloha voalohany indrindra. Anamboaran Jesosy ny maso tsika, ny lelantsika, ny sofintsika rehetrarehetra. Tsy problème antsika tsony na inona hitan'ny lohantsika io. Inona ataon'le olona de ohatran'ny zavatra hoe mandalo fotsiny na fihetsika inona hitantsika eo. Amen. Alleluia. De tsy ohatrany hoe tsy diranao tsony zany, tsy taloha zao de matetika mbola sahirana amin'izany, inona nataony anao na Jesosy zao koa nataony tomany manino. Amin'izao tena sorako Jesosy zany, tsy hoe mirehareha. Amen. Nanovany ahy. Sorako amin'ny Tompo. Fa ninona ataony olona manoloana anahy eo de me fotsiny eo. Eny indraindray anao zany misy fotoana anao misy anao reraka na tsy ampivavaka ina de misy anao tafitoina kely fa avy anao mifona malaky manantona an Jesosy. Amen. Ka tandremo zany zay zavatra zay mila mitandrina antsika amin'le fitsaratsarana. Asain'ny Tompo mitandrina amin'le resadresaka fitsaratsarana olona. Amen. Satria fantatsika tsara fa ao anatin'ny andro farantsika zao zany de miambina foana ambeny mahazaka maharary mahazaka resadresaka. Hitanao nataony tsy niarahabanao izy aza sia problème. Inona fihetsiky nataony teo hitanao masonao na ohatra hoe
Hitanao le kleman'le olona, hitanao ny zavatra niteneny eninao, atao salany tsy misy. Eka hoe misaotra, tonga eo miresaka men. Eninao hatrany amin'ny sofinao avelao, an Jesosy mitsara, hitantsika Miriam sy Arona. Iza niditra tsehatra, Jesosy niditra tsehatra. Tandremo le mitsara olona, tandremo. Hitantsika reto namany Daniel, nitsara ny Daniel, ny teny Daniel, iza ny tiara ny fahatezerana. Andriamanitra niady ho an'i Daniel. Tandremo le mitsara olona fa tsy tiany Jesosy mihitsy. Aza miditra amin'ny fiainanao izay ihany zany ahafahanao amin'io, aza miditra amin'ny probleman'olona, aza miditra amin'ny fiainan'olona. Amen. Izany nataon'olo hoe tena tsy, iny de tena tsy mba miraharaha olo, iny de tsy mba miresaka amin'io. Non, enao vao miditra kely fotsiny anao tafiditra ao de fa ao ny anaranao zay vao teny ao. Miala amin'ireny. Amen. Misy sasany fotsiny misy etako tsy kristiana rehetra andeha am-piangony de hoe rahavavy. Halleluja. Tonga anao miditra amin'ny zavatra ohatr'izany ianao de anao ao ny anaranao, sahirana anao amin'izay avy eo hiala eo. Amen. Mizaha zany ianao mitady fihavanana zany, tsy voatery fanosihosy. Tady fihavanana zany fanetrenao teny miavana ianao, mangina mitokana ianao, mivavaka ho azy, miresaka, oh bonjour, ahoana iny vaovao, fa soavan'ny tompy sy ny sisa, vita, c'est tout. Ankoatr'izay mialao. Ankoatr'izay aza idirana. Halleluja. Ka mila mitandrina anao zany, mila mitandrina zaho anatin'izay, mino fa mazava amintsika le tenin'Andriamanitra, tiany Jesosy apita amintsika. Fa izay zany famasinana ivelany ireo rehetrarehetra ireo. Resaky fo, lela, maso, sofina, tanana, tongotra ireo rehetrarehetra ireo famasinana ivelany. Ireo zany mila ambena antsika. Mba hiditra taona vaovao tsika zao de vaovao ny momba antsika rehetra. Amen. De voninahitra ho an'i Jesosy rery ihany, ho azy etra amin'ny taona indrindra ho mandrakizay vavaka antsika. Jesosy malalo misaotra anao amin'izany teninao zany. Misaotra fa nampahery anay tokoa ianao amin'ity androandroany ity, ary nananatra anay, nampitandrina anay Jesosy ao. Jesosy mba tsy ho tafalatsaka zay tsara ny hafa, hijery ny hafa. Tompo malalo ampianaro izay Jesosy ao, ampianaro izay fa tsy malala Jesosy ao, maro ny zavatra tsy fantatray. Ampianaro Tompo. Tompo mifona koa zay, mifona ny tenako, mifona ho anay rehetrarehetra Jesosy ao. Zay miaino an'izao vidéo zao Tompo malalo. Raha nisy teny naloaka ny vavanay, ny teny ratsy olona, nanaratsy olona, ny tsikera olona, ny tsara olona, ny tsara ny mpanomponao, ny raha vavinay, ny anadahanay ao amin'ny Tompo, ifona anay Jesosy. Eny na de tsy mahalala anao aza ka ny tsarany ny teneninay, mifona Jesosy. Mifona zay Jesosy. Izany no indraindray hitadiavanay anao Jesosy. Izany Jesosy no hitadiavanay anao satria te hiova izay. Te handeha amin'ny famarinana zay Jesosy. Te handeha amin'ny famasinana zay Jesosy. Ko vonjeo ny fananay Tompo, afaho izay Jesosy, afaho izay amin'ny faritra, raha mbola tsy hainay inona ny ataonay, toroy lalana izay tsirairay avy, toroy lalana izay ambarao zay Jesosy, mba tsy hiditra amin'ny fiainan'olona intsony, tsy hitsikera olona intsony, tsy hiditra amin'ny fiainan'olona zay Jesosy, fa ny fiainanay, ny mombanay no entinay aminao isanandro mba andeha amin'ny famarinana hatrany zay, mba andeha amin'ny famasinana sy ny fahatahorana anao zay Jesosy. Arovo izay Jesosy, arovo ny tongotray, arovo ny lelanay, arovo ny fisainanay Jesosy, ny sofinay, ny tananay, ny fonay, arovo Jesosy malalo. Mba andeha amin'ny fahatahorana anao zay, mba andeha mahatoky eo anatrenao zay Jesosy. Tompo enoy ny vavakay, enoy ny fifonana entinay, enoy Jesosy. Misaotra Tompo, tera laza anao, finatra anao zay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Isaorako sahady koa Jesosy, ny fahavitany fifadikanana Jesosy tamin'ity androandroany ity. Misaotra anao zay Jesosy ny fanafana nomenao anay, misaotra anao zay Jesosy malalo, ny arahanao anay, ny arahanao aminay Jesosy teto. Maro ny zavatra voarainay, maro ny zavatra nambaranao aminay, hitandremanay Jesosy. Mametraka ny alina anay manginy eto am-pelantananao Jesosy. Arovo ny tsirairay avy, arovo amin'ny ranao, rakofo amin'ny ranao. Zay rehetra mangetaeta Jesosy, zanakao,
zay rehetra mangetaeta miay nonjao video zao zanakao Jesosy te hiova te handeha marina te handeha famasinana Jesosy midira amin'ny fiainana ianao tahaka nanivanao ahy novanao n'izy ireo tahaka naniratana ny masompanako naniratana ny masompanan'izy ireo Jesosy Tompo mararo ka dia matoky ianao zay fa ny anjerinao masina hiaro ny anodidina anay ary hiaraka aminay koa anao Jesosy ny amin'ny rapitso ny tontolo andronay rehetra ny farany taona ny voalohany taona zay ho diavinay dia efa apetraka ao am-pelantananao Jesosy ho lavitra anay ny aretina ho lavitra anay ny fahafatesana Jesosy ho lavitra tsisy ambinina aminay zany Jesosy mararo niaraka aminay ary mbola hiaraka aminay ianao Tompo mararo mandra-pahataperan'izao tontolo zao satria zany teninao indro momba anareo mandrakariva ambara-pahataperan'izao tontolo zao misaotra anao zay Jesosy misaotra Tompo halleluja amen amen Teraina Jesosy isaorantsika Jesosy ny fataterany fadiakana ny fiarahana mivavaka ny tenin'Andriamanitra satria ny fanahy masina nitarika amin'izany rehetrarehetra zany dia mirary fety sambatra ao tsika mirary soantsika rehetra dia zaho zany tsy afaka connecta mandritra ny ziska any amin'ny larobia heriny indray any amin'le 5 indray zany tsika vao miona eto ny vavaka sy ny fiderana zay ratsika eto satria mila mitokana kely zany aho sady anatin'ny fety koa zao dia mirary soantsika rehetra ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo hiaraka amintsika mahereza hatrany mandeha amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana ary ny fahatahorana an'Andriamanitra amen dia tahiny Jesosy daholo tsika halleluja amen